Sasakindrana lay tanany mba ho eo anah. Tondro molotra sy fitaka ny setriny ay. Tambitamby ireny zary zava-poana, satria izy kay tsy tokana fa manan'olo tiana. Tiako aloha raha mba hoe mangala toerana, fa ionge tsy tambarana, fandeo anazy rery ihany. Ka nalaiko hijanona ho mpiondana, fa ianao ve moa tsy tody ka raha misy fo mitempo any? Ka mba teneno anazy tsy ampy fa zangevonina ny afy. Raha sanatrinareo misaraka, aza menatra manantona fa mbola misy fity. Fa zangeo atsy anozona lay fiarahanareo. Ny any sisa azo atao de hoe ny manadino anao aho e. Ka veloma mampamangy, za tsy anozona lay fiarahanareo. Ny any sisa azo atao de hoe ny manadino anao aho e. Ka veloma mampamangy. Ny foko no nidoka fa za lo tsy najere. Lay vetsombony rairaina lasa fery. Nalaiko indray nanohy ny diako, tsy vitako ny anao veloma fa de mampamangy. Za tsy anozona, tsy anaratsy raha zazavavy. Ranomasom-pifaliana ty fa za manay. Efa zatra miafy za, zatra miafy zaho. Ka mba teneno anazy tsy ampy fa zangevonina ny afy. Raha sanatrinareo misaraka, aza menatra manantona fa mbola misy fity. Fa zangeo atsy anozona lay fiarahanareo. Ny any sisa azo atao de hoe ny manadino anao aho e. Ka veloma mampamangy, za tsy anozona lay fiarahanareo. Ny any sisa azo atao de hoe ny manadino anao aho.